Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady 4 Jona amin'ny 9 maraina hatramin'ny alatsinainy 5 Jona 2024 amin'ny 9 maraina. Raha ny sary azo avy amin'ny zana-bolana dia misy fanatonana rindrin-drao anao atsimon'ny Madagasikara ao izay manalefaka kokoa ny tsiko ny varatraza eto Madagasikara. Na izany na tsy aza nefa dia entanina foana mpiandrika amin'ny tendrony avaratra sy manakaiky ny taolan'aro mba hitandrina satria andrivotra ny andro amin'ny ankapobeny. Ho an'ny morontsiraka Atsinanana manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahoana amin'ny Tsitokotoko ho avy atsimo Atsinanana andrivotra ka ho 30 hatramin'ny 730 kilometatra isan'ora. Hahatratra 570 kilometatra isan'ora any avaratra Isambava. Anonjabe na aherin'ny ranomasina avy mionja manodidina ny 2 metatra amin'ny ankapobeny fa mety hananka hatramin'ny 2.9 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro. Anorana malefaka ho avy Atsinanana na atsimo Atsinanana andrivotra ka ho 7 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjaben'ny ranomasina avy mionja 2 metatra sasany hatramin'ny 2.2 metatra. Mahanoro hatrany Taolanaro. Anorana tandrifin-drahona mahalana amin'ny fiandohan'ny fepitaona fa iamaina amendalana kosa manomboka ny tolakandro. Ho avy Atsinanana na avaratra Atsinanana andrivotra ka ho 7 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora any avaratra Manakara. Ho avy avaratra Atsinanana kosa andrivotra ny akafa ka manodidina eo amin'ny 20 hatramin'ny 570 kilometatra isan'ora. Anonjaben'ny ranomasina avy mionja 2.3 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahoana amin'ny Tsitokotoko na Ibalika Angiaby Masoandro. Ho avy avaratra Atsinanana andrivotra ka ho 30 hatramin'ny 730 kilometatra isan'ora. Hahatratra 570 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny Taolanaro. Anonjaben'ny ranomasina ahery indraindray. Avy mionja manodidina 2 metatra hahatratra 2.9 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankabo. Ibalika ny Masoandro ho avy Atsinanana na avaratra Atsinanana andrivotra ka ho 7 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana Anonjaben'ny ranomasina avy mionja 2 ka hatramin'ny 2 metatra sasany. Tanjona Ankabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ibalika ny Masoandro iovaova amin'ny fitsokan-drivotra ka ho 7 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana ranomasina avy mionja Antsasametatra hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahoana amin'ny Tsitokotoko na Ibalika ny Masoandro ho avy Atsinanana andrivotra amin'ny ankapobeny ka ho 7 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 20 hatramin'ny 730 kilometatra isan'ora rehefa maraina. Adimy mpanonjana Anonjaben'ny ranomasina avy mionja 4.9 ka hatramin'ny 2 metatra sasany. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahoana amin'ny Tsitokotoko ho avy atsimo Atsinanana andrivotra ka ho 7 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 730 kilometatra isan'ora any amin'ny faritra avaratra. Adimy mpanonjana ranomasina ahery rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Avy mionja manodidina ny 4.9 hatramin'ny 2 metatra sasany.